Alléluia. Ovaliana le fanontaniana petraky ny mpiaino tamin'ny radio hoe ahoana marina no atao amin'le hoe miady ny ady tsara finoana. Fitipitianiko le izy ataoko hoe fanazavana mora azo ary tsy dia anamboara toko sy andininy betsaka loatra fa ny zavatra niainako sy ny tantanan'ny tompo aho no nafatarana taty aoriana hoe ay le lalana ho amin'ny fitahiny ty lalana ny tarihen'ny tompo ty, ka azo tao anatin'izay lalan'izay ny fanomezana ny fampianarana ho an'ny fiangonana na vady ampakarina. Averiko, fanomezany ny fampianarana mety amin'ny fiangonana vady ampakariny Jesosy. Io fanomezana io zany no natoy izao satria niraisin'ny rahalahy Benjamina tamin'ny fotoanany. Amen ve? Le fiantson'Andriamanitra ity atsara finoana ty zany dia fiaingana avy any amin'ny maizina dia namboarin'Andriamanitra ahafahany manana olona ho itsarapaka any amin'le maizina indray ka amoahana ny olona ao anatin'ny lalam-pahaveresana mba hiverina amin'ny famonjena. 30 taona androany a, tsy hoe androany fa ao anatin'ny fankalazana ny 30 taona ny torian'ny rahalahy Benjamina teny, ka androany ny andro voalohany vao tamin'ny talata izy ity vao nahazo tsindry mandry avy amin'ny tompo dia naparitaka aingana le izy ary efa nresaka zay toa dia hoe ho sarotra be ny manainga olona satria vetivety kely le fotoana dia nasaiko nataony zareo ihany dia resy lahatra hoe namaly an'le antso ianareo dia mandry ny fahasoavana ny ombantsika. Mety manana toerana kely ahy zany raha ohatra hoe anazava ny lalana sy ny fandresena azo tao anatin'izay 30 taona izay ka ity hoe niady tsara amin'ny finoana. Ino tsara tamin'izany natsoin'Andriamanitra dia teo nivon'ny laza ambomboninahitra amin'ny fiarahamonina ny tena ary tsy olona sahirana na hoe olona manana fa olona mpanan-karena. Ndray mandreniko mpanan-karena voataiza tao anatin'ny arena zany zako faralan'olona koa ka dia dobahana arena isaky ny mandeha. Raha mandeha mianatra zay telo menada zay mifanarakaraka dia ny goûter amena betsaka noho n'ilay anankiroa loha voalohany. Isaky ny mandeha raha chocolat ray no menan'ny anankiray dia ny ahy chocolat roa. Mandraky tia ny androany raha milatsaka amin'ny fanamasina ny afenoana fa ny zareo ary mety le tsy izy ary no azony. Amen ve? Ahoana aza no atao anatin'ity hoe miady ny ady tsara amin'ny finoana. Raha tsy fantatrao tsara zany io finoana io mety ho ratsy le adinao. Le famindranao anatin'le ady amin'ny ady tsara amin'ny finoana io raha tsy voafehanao tsara dia mety mampiemitra. Matony statistika milaza hoe maro ny olona ozy ny baiboly le ady izy amin'ny finoana. Tsy ny ato amintsika ihany misy miamotra fa any amin'ny fiangonana any ary tena fa ringana mihitsy ny olona, any ambavany satana, any amin'ny vovon'ny satana daholo ny olona. Ka afaka miteny aho hoe raha tena te hisy fahombiazana ianao io tsara ty ilazain'ny rahalahy Benjamina ty fa zavatra niainana le izy ary nampiarina mandava taona. Raha ny tena jerena tsy tokony pasteur zay
satria avy any amin'ny maizina avy ao Sodoma no navoaka. Tsy tokony pasteur zay mpanompona androany satria tsy nahita école ny amin'izany akory. Tsy tokony pasteur anagana fiangonana satria ralisy karazany no andehanany, fa le antson'Andriamanitra, le safidin'Andriamanitra mihoatra n'izay mety hoe reharehan'ny olona. Ny safidin'Andriamanitra sy ny fiantsonanao avo indrindra noho ny hoe nianatra tany amin'ny université anao ka mivoaka tao docteur en théologie. Fa ny olona tson'Andriamanitra ao am-boky ny fiainana ny anaran'iny olona iny ary sady voninahitry ny fiainana mandrakizay vao homanao azy. Alleluia! Ary ny olona izay atson'Andriamanitra miazakazaka fa tsy tafitohana ary vetivety dia miparitaka ny filazantsara. Raha malala saina bavy malala. Inona no atao hoe finoana? Inona fantaniko teo zafady? Inona no atao hoe finoana? Ny finoana dia ery anankiray ao anatin'ny olona manana azy. Ery anankiray tsy voafasotra hoe fanavesa saina sa inona amin'ilay olona. Fa mba hazava tsaratsara kokoa dia ataoko hoe ery ao anatin'ny fony. Satria ozy ny Baiboly hoe ao am-pono inona. Le finoana tiany Jesosy hita aminao dia tiany apetrany ao amin'ny fonao. Rehefa tafiditra ao am-ponao le finoana ny Jesosy, manana fiadiana tsara anao atao amin'ny tanakavanana. Amen ve? Fa raha hiady amin'ny adversaire ny finoana ianao, tandremo fa redoutable, hienjana ny adversaire. Ny akamona ny adversaire tena sarotra resena rehefa miady amin'ny ady tsara ny finoana, ny akamona. Dia maka Baiboly aza ny tena jerena, maty io maraka le koa. Ty moty vakiny tena. Fa ny FOI nandresy tamin'ilay ady. Raha le finoana zany ny ataon'ny tompo hoe entina. Vakio tsara ngale Timoty voalohany toko fahaenina. Timoty voalohany toko fahaenina dia izao ny tenin'ny tompo. Timoty voalohany toko fahaenina dia napetrany tompo tsara ny andininy fa 12 sy 12. Fa ianao kosa ry lehilahin'Andriamanitra mantosira izany zavatra izany ka mihaza mitady fahamarinana. Fa manaraka an'ilay fahamarinana inona? Finoana, mitady fahamarinana. Faharoa, toe-panaraka an'Andriamanitra. Fahatelo, finoana. Fahaefatra, fitiavana. Fahadimy, faharetana. Fahaenina, fahalemem-panahy. Ity Timoty ity zany mpianatry ny apôstôly Paoly dia napetrany tondra fiangonana, dia izy lasa manao missionnaire, dia mandefa taratasy izy amin'ilay mpianany sady voaositra ity. Dia izao no lazainy hoe reto tokony ho ao aminao. Dia le mivakitsika teo avereny hoe le mivakitsika teo 9 moa izy teo. Fa 12 lehilahin'Andriamanitra ny anoratana. Timoty zany lehilahin'Andriamanitra. Voalohany mantosira izany zavatra zany, zany hoe fanao n'izao tontolo izao. Faharoa, mieza mitady fahamarinana. Ampitafiana n'ilay fandresena, le fiadiana, hiadiana amin'ny ratsy, hiadiana amin'ny devoly. Ilay rahalahy kely atao hoe Timoty, inona no nataony voalohany? Vakeo hoe atao mafafatsy ny apôstôly fa mirary ny sofiko. Mando inona voalohany izy? Mantosira inona? Ny zany zavatra zany zany fiainam-piainan'ny olombelona fa rasy tamin'izany. Faharoa, miezaka mitady fahamarinana. Alleluia. Rahalahy Benjamina rehefa converti tonga ny ason'Andriamanitra dia zéro notiko amin'ny fahalalana Baiboly. Olona mbola tsy baptisé tamin'ny fotoanany lasa nandeha tany. Dia
tsy malala ninninna mombana baiboly na dia mahay baiboly ary ny ray aman-dreniko ary ataoko fomezana ny ray aman-dreniko noho n'lay hoe mpanankrenonareo nefa baiboly io zany mamatitra anareo tsy anao an'izao tsy anao an'izao tsy anao an'izao kay tsy izay ny tena hevitr'Andriamanitra fa ny olona kosa zany a rehefa tonga eo amin'le hoe zay rehetra nandray azy dia nomena hery aona izy tao ho tonga zanak'Andriamanitra dia hiatrika zavatra maro mpiny vaovao hiatrika zavatra maro dia mila tafina avokoa ny fiadiana rehetra inona voalohany hoe fiadiana fakitsika teo finoana ozy ny sokatra masina indiny fa firy izy teo 1:10 miazah ozy amen tadina hoe rehefa converti zahay efa namaly ny antsony tompo madame weekend tamin'ny 88 ao anatin'ny contexte zany hoe raha ny tontolo ny fivavahana teto dia tao anatin'ny heriny rehetra ny fiangonana ndehibe izy efatra miravavy tao anatin'ny heriny dia nanomboka mivoaka kely tao a efa mipetraka Jesosy mamonjy dia nivoaka kely tao a ny faky izay ny tontolo ny fivavahana teto Antananarivo teo ny MTM teo ny Batista sy ny Madinidinika ny Sabotsy reo fiangonan'ireo fiangonana natsangana vazaha mena sofina isa nanangana an'ireo hoe vazaha mena sofina tonga ny ason'Andriamanitra eo anivony zany zay tsy hita zay antaniana hoe aizy ty na aizy ty na aizy ty jereny rahalahy tsara nanam-pahasahiana mihitsy aho nanao naka rendez-vous tao amin'ny révérend Daouda izay malaza fa tsy azo idirana dia natondrako taratasy mihitsy dia nasay nanaiky izy andray aho mpanao gazety vita ny resaka izy ray aman-dreny Daouda sy ny vadiny resaka tamiko teo hoy izy hoe maninona ianareo mivavaka ato amen ve za tsy vavaka ao afa anareo mihinan-kisoa zay tsy mihinan-kisoa izy kotikotiany Daouda hivavaka ao aminy tsy nakany aho satria efa hitako le fahamarinana inona hoe satria inona nazaina an'le Timote eo miazah mitady lazao kely le akaikinao tadiava fahamarinana raha sinao no faky voavitaka mitadiava fahamarinana amen niteneniko révérend ray aman-dreny Daouda ianao mihinan-kisoa non ozy tsy mihinana tsy azo hoan'io ko hoany zay malagasy na asianao mihinana afaka mihinana nareo na fa tsy afaka tsy mihinana tokony miteny ianao paster révérend laza hoe tsy azo hoanina fenao zany sura fa tsy mihinana voavonjy izay rehetrarehetra potika daholy hoy izy tsy fatany fa le olona miresaka aminy efa nitady halleloja lazao kely le akaikina mihina ty misy tombony ange le hoe mahay fahamarinana mana Andriamanitra ane ampaherenao ampitomboika eny fa fahamarinanao anatinao raha tsy mahazo hoe sy fahasahinanao e rehefa tonga lay cadeau men'Andriamanitra rehefa hoe mitady fahamarinanao dia ozy tompo irahako ny fanahy fahamarinana ao aminao alleloja dia ny sesa fiandrianan'Andriamanitra koa dia efa amboarina koa eo akaikiny eo ianao hoe hosoratana any amin'ny boky ny fiainan'ny fahamarinana ianao inona hoe dia davy ny tompo aminao androany e tadiava inona hoe lazao kely le eo akaikinao efa hita ny ampitombo azy sisa no atao dia ilaina Jesosy mena zaza madinika zany fahamarinana zany raha iady ny atsara finoana zany ianao dia ozy ny baiboly tadiava ny fahamarinana faharoa avezy an'le finoana ny olona mantsy zao ohatrany hoe rehefa mitondra baiboly dia mino bon ça va fa raha iady amin'le ady tsara ny finoana dia tsy maintsy fantatra tsara hoe avy aiza io finoana io ny finoana rahalahy dia lazainy baiboly mihitsy hoe avy amin'ny toriteny alleloja avy amin'inona hoe azafady toriteny na zany le mpitoriteny a mitoriteny dia miteraka finoana amin'ilay olona na zany le mpitoriteny ho salahy
fanaosany ao aminy dia aninona daholo le mpiainao azy eo am-piangonana voaka avy ao le osa sorotoka raha tonga aty ianao mitoka ny miala voalohany fahazara ratsy amin'ny miala voalohany ravatra amin'ny asany devoly amena eto zany dia ny finoana dia ozy ny baiboly hoe avy amin'ny toroteny androany zao dia hoe amantsy an'Andriamanitra hoe asivy olona be dehibe lasa manana finoana amena avy amin'ny toroteny dia ozy ny tompo ny toroteny kosa dia avy amin'ny tenin'Andriamanitra rehefa mazava zany le tenin'Andriamanitra dia tonga n'inona tonga amin'ny finoana rehefa tsy mazava zany le tenin'Andriamanitra dia tsy tonga le finoana hoe amantsy n'le mpanao gazety teo ao no ny hevitra ao amin'ny fahatongavan'ny ray aman-dreny be ty dia hoe amantsy azy mahafinaritra aloha mandray vahiny tena apetraka hoe io ray aman-dreny be io a tsy tia olona mitandrina andro fafito nefa izy tandrina ny andro fafito ananty ny tele any zany verony izy mitandrina andro fafito nefa izy mitandrina fafito ahoana izy le mpanao gazety ka ny alady inge hoe andro fafito e ny herinandro lazain'i Jesosy amin'ny andro voalohany dia hiasa ianareo ka ina ny andro voalohany iasanao alatsinainy ny andro voalohany iasana ho an'ny sarababe bahoaka dia latsinainy talata rabila kamisy zoma sabotsy lahady ny andro fafito manaraka ny dadabe daholo ny olona ao anaty baiboly indray miala lahady ny andro voalohany lahady latsinainy talata rabila kamisy zoma sabotsy andro fafito ro laza eo samy miandro samy mitandrina ny andro fafito ray sabotsy ray lahady ho an'izy zany lazainao zany ho an'izay manatsofina mazava veralahy inona ny dedavina voalohany raha te ho mpandresa ianao avy aiza le finoana raha te ho mpandresa ianao avy ary avy aiza le toroteny zao teneniko aminao zao dia avy amin'ny filazantsara daholo sabatra mifananao ary tonga anofo aminao alleloia tamin'izany rahalahy Benjamina zany ana sokafa ny tompony foky rahalahy hoe yaorta mbola kely ny laniko noho ny tenin'Andriamanitra tena mamaky tena mivavaka tena sekoly sabata tamin'izany mivavaka ohatrany hoe sekoly sabata hita le tao anatin'ny filazantsara mipopotra daholo le zavatra fen'ny fiangonana dia napoka ny rahalahy Benjamina sokafa ny tompony lalana mandehana ny ankalamanjana testeny ianao tonga dia manapasahiny alleloia lasa zare tany nahitako an'le rahalahy pasterako zay izy Celestin anarany mpitoraka alamanjana dia lasa namako voahodiko ny lohany lasa hitandrina sabata izy amen ve laza ao le akaikinao manana tompony ianao rehefa mahalala ny tenin'Andriamanitra dia nianatra tenin'Andriamanitra raha te ho mpandresa ianao amin'ny ho ady tsara ny finoana io mba ho potika ny adverseranao dia ao anatin'ny fahalalana sokatra masina niteraka amin'ny finoana miaraka mivavaka lasaika anao fa mahery ny ao anatinao noho ny amin'izao tontolo izao ary misokatra mihitsy ary Andriamanitra izy nanokatra ny saina izy ireo alalan'ny soratra masina raha vao malala ianao dia omena fanomezana ny fanamasina manaraka ny famezahan-tanana fa manaraka ny alleloia alleloia terana Jesosy mandehana amin'izao elinao zao ombanao Jesosy zany rahalahy Benjamina mandeha tongotra miala avy ao ambany ty toroteny voalohany midina eo ampitan'ny député toroteny faharoa miakatra eto amin'ny palais dispores toroteny fahatelo miakatra ny Antananarivo toroteny fahaefatra midina amin'ny Air France toroteny fahadimy any Ndravoangy ny toroteny fahaenina ny fahafito kinaokotra ambony W fiangonana amen lazao kely le akaikinao ho sarotra manaraka an'izany rehefa voantsy ianao rahalahy rehefa ao aminao amponao io antsy io lasa ianao elatra ny akaranao voasa arova ny fanamasina le finoana zany tena goavana be tsy maintsy manana an'io ianao vao mety andresy fahantrana
Teo ny fanomezana entin'ny mpamatsy vola any Afrika, any Malagasy, vola tsy toko tsy foroana, tsy mety tafavoaka mihitsy le firenena, tsy mety. Rehefa maka an'le gazety tena vola amina miliara $2, dia mba miteny reriny tena hoe mba makaiza daholo ary reto. Misy fahantrano tsy afaka mihitsy na dobahana vola. Ohatra hoe misy olona manana an'le finoana tsy dia makaiza, dobahana toko sy andininy, dobahana ty tsy mety. Misy pino tsy mety mandray fitahiana misy lazao kely le koikina mety zany ndray zany lazany apôstôly zany. Alefa zao karazana lalana zao anana finoana amin'ny fitahiana fa misy ngamba efa voalahatra antitra izy lazao kely le koikina tsy za zany voalahatra antitra. Ny ataonareo ihany ozy izy mibaiboly no ataonareo. Tsy zay le izy. Rehefa voadononareo vao hoe Jesosy eo, Maria, Josefa. Ina hoe na atao voalohany? Tadava faha isika zao manaraka toe-panaraka an'Andriamanitra. Teo mpandresy venao maninona ny tadiaviny faharoa hoe mitadiava toe-pana araka an'Andriamanitra. Araka izy hoe io mantsy adikany olona hoe rehefa araka an'Andriamanitra dia bonaika. Ahoana no ty araka an'Andriamanitra dia ahoana dry averin'ny olona fa osa lasy osa vavy zany hoe araka an'Andriamanitra zany. Mazava sasy mazava. Rehefa araka an'Andriamanitra rendry Mosesy reny araka an'Andriamanitra. Mazava sasy mazava. Sady bokiny Mosesy mainteny masamiteny normal izy raha izy natsony tompo. Lazao kely leo kaikinao any tanany sabatra mbola misy raha tany izy natsona Mosesy le hoe araka an'Andriamanitra dia mandeha araka ny fahamarinana. Tsy najany tompo teo le olona mandeha araky ny an'Andriamanitra fa nyteneniny hoe afaka andro vitsivitsy dia omena anareo ny fanahy masina, ny batisa ny fanahy masina. Ny olona araka an'Andriamanitra zany dia sady vita batisa ny rano ny vita batisa ny fanahy masina. Olona mahery. Amen ve? Mahery vava lazao kely le kaikinao mahery vava ary tsy azo lahatra fa ny azy ihany ny azy. Rehefa sabata dia sabata lazao kely le kaikinao. Rehefa paska dia araky ny paska 750 amin'ny volana. Rehefa patekosta dia patekosta. Zay natao hoe manam-pahamarinana dia mahery ny ao anatinao. Amen ve? Ianao no mandahatra fa tsy ianao lalahatra. Alleluia. Dia rahina Jesosy ho atosika. Arao tsara rehefa ampianarana ho atosika io finoana io mantsy ny adversaire rehefa avy eo. Fa ty zany le fiadina tafio avokoa nino misy tao fiadin'Andriamanitra rehetra. Toizana le izy aitsika zao ndiny fa miadina etsa azy toe-pana araka an'Andriamanitra. Dia miditra hoe finoana, fitiavana, faharetana, fahalemem-panahy. Ity fahalemem-panahy ty ohatrany hoe vendrana. Ohatrany raisin'ny olo hoe vendrana hoe mora fitana. Le malemy fanany toetran'ny olona mamahatra ny ao anatiny. Le fanahy nahazo an'le filazany tsara sy le toroteny dia sabatry ny fanahy iny dia mahery be le fanahy. Dia le toe-panahy le malemy fanahy. Fa rehefa ampiasaina izy ohatra hamoaka devoly, le olona milamina kely ohatran'le hoe tsy dia ho aizy iny, fa rehefa hamoaka devoly iny lazaiko anao fa mibarareko mihitsy ny ao anatin'le olona petrahan'le devoly iala lazain'le malemy fanahy hoe dorako amin'ny rano Jesosy miala any le izy no miseho. Tsy bady lahy zany lazao kely le tsy bady vavy ny ateo malemy fanahy fa tsara toetra. Manina hoe manana fitiavana ny namany, mamonjy ny namany.
rehefa olona hoe tena mpamonjy ny namany a dia betsaka ny mamitaka azy. Iny nge morany, iny nge monanany dia fitahana tsy fitahana. Fa ny olona malemy fanahy tsara fanahy io tsy mety fahity. Lazao kely eo akaikinao mora idiram-boly reny olo reny. Mazava sa sy mazava? Mora ambinimbiny javatra zay reny olona malemy fanahy reny. Raha tonga ho amin'ny mpivarotra an'ity izy dia 5 millions vidiny io, fa le malemy fanahy hanaovan'ilay olona azy 3 millions 5. Satria ohatrany mahafinaritra ny miaraka amin'iny olona tsara fanahy, tsara profil, dia raha ianao dia omeko anao 3 millions 5 ty. Amen. Tonony ilay fedina anankiroa telo teo. Mandotra an'iny moa. Tady inona voalohany? Tady inona voalohany? Dia inona faharoa? Dia inona fahatelo? Faefatra? Fitiava? Faharetana? Fahalemem-panahy. Anankiray dia maty izy rehetra. Maty zany le ampo-po, maty zany le hoe za zao, maty zany le zao, fa hoe velona le hoe za irahana, za sain'ny tompo manao an'izao. Raha tianao no ambiny javatsoa avy amin'Andriamanitra ianao, arao ny teniny, ataovao mibalansa ny fiainanao sy ny fiainanao ara-panahy. Fa za resy lahatra tahaka ny nanomban'ny tompo anay mivady, ny anomban'ny tompo anao a lohany anao fa tsy farany. Aiza le hoanitra Jesosy? Io mantsy diakona kely a, roana foana ty oziny ty, tsy mety afaka. Firy zay ozina na karazany hitako zay amin'ity fampianaran'ity. Manana fedina tsara ianao, atoroko aminao amin'izay ilay adversaire rehefa avy eo. Fa rehefa miravetontsika le adversaire paritaka any dia soloina namana. Fitahiny io namana io, anjely io namana io, fombiazana io namana io. Alleluia. Hitanao tantata mokondohan'ny missionnaire, mokondohana missionnaire, ohatrany mokondohana maramila, omena mission. Tsy maintsy vita io, zay vao miverina ty. Raha vao tsy mahavita le maramila irahan'le lehibe ka miverina fotsiny amin'izao hoe aiza ny tatitra anao ka tsisy fananina, natory teo dia lasa le olona. Dia tahaka izany ny maramilan'i Jehova, tafy ny fiadiny rehetra, mitondra tatitra, reto ny vokatra tompoko. Ny maramila mpanompon'Andriamanitra zany, miady ny ady tsara ny finoana, mila tatitra avy any aminao ny tompo. Mila mitondra boriky ianao raha anao rafitra trano fanahy ho anao sy ho an'ny namanao. Mila mitondra fampianarana sy fahamarinana ianao hoe reny ny meny tompo, dia lasa ianao mitory dia mahatsangana zavatra dia sitrak'Andriamanitra. Amen. Amen. Inona le fedina farany teo? Aiza? Faleme izy teo, fahalemem-panahy. Rehefa nandeha zay orakoran'ny olona any amin'ny arabe, tsy manaka atao tony, mpahamitaka. Dia ozy ny baiboly mampianatra aza mamaly akory, amarinina amin'ity izy mitabataba eto, raisina le marary ametra tany, lazao amin'ry olo ry fa sitrany ianao. Voninahitr'Andriamanitra ry havana, tsa tonga teto marary fo avy any amin'ny hôpitaly ty ny taratasy, ndraisiny ty paster ty dia ametrany tany dia sitrany. Vozaitra amin'ny vavandreny. Ianao tsy maintsy men'Andriamanitra voninahitra. Rehefa miady ny ady tsara ianao dia men'Andriamanitra voninahitra. Ao ambadiky le ady tsara diakona dia misy teny hoe azony mafy ny fiainana. Ay. Misy fitahinana goavana indrindra dia le mandrak'izay azonina satroboninahitra fiainana mandrak'izay. Ahoana ny azahoana an'io? Ianao nge zao toriana filazantsara, mandeha ny radio, avy aiza ny finoana moa? Maheno ianao raha maheno an'izao fandaran'izao anao tory-teny ty ato amin'ny radio milaza manao hoe tianao Jesosy ka mibeba, ary io daholo ny zavatra ratsy eo aminao. Raiso izy ho tombo sy ho mpamonjy ny fiainanao manokana, dia fidio izy ho Andriamanitra ho mpamonjy anao. Raha avy ao any an-trano le olona maheno an'izany
dia tonga dia misery izy. Averany zao vavaka zao manaiky a tompo handray anao tompo sy mpamonjy ny fiainako manokana. Any an-trano izy ianao amin'ny radio so tonga le izy. Ino tsara rana? Ny avesatry ny fitiavany Kristy dia tsy avelany mihitsy ahako. Tsy hoe tsy avelany fa misy occasion foana hitoriky ny filazany tsara. Niasa tamin'ny radio anankiray tamin'izany taona firy mamy 92 13 ilo olona mpampianatra mamy io ny mpino voalohany. Dia tamin'izany zany tsy tia misy le directeur manino hoe tsy tia fivavahana, tsy tia mainty, tsy tia mainty le fivavahana, tsy tia mainty fivavahana le izy. Dia nikôtikôtiko le izy. Ianao nge hoa directeur mandefa radio amin'ny enina amin'ny 5 sasany maraina amin'ny radio, mandeha fotsiny le izy tsisy miaino ange le izy. Lany ny courant-nao, lany ny karaha mampiasa ny volanao. Fa ampidiro ao a fa ataoko radio be mpiaino indrindra amin'ny enina maraina ity radionao. Dia tsisy an'izany le tea. Ny olona rehefa lahady dia matory daholo dia zaho any ampifo azy. Iaino ity radio ity. Lasa laha mandeha dia lasa mandeha dia miverina indray. Ahoana directeur le projet nomeny amin'ny farany 10 minitra ihany a. Indro 10 minitra teny dia mihiga dia teny dia vavaka. Dia nataoko ino hoe dirako le izy. Amboariko tsara mihitsy le hira le tena tiany le directeur. Dia rehefa miteny dia ataoko ohatran'le pasteur ny directeur hoe amin'izao alahady mahafinaritra izao dia faly miaraba anareo aho ny fahasoavan'Andriamanitra ho aminareo. Dia tiany le ry le izy ao tsara ka izany tandrefa efa misarja basy ato madika ato. Dia tiany aho manino hoe tiany aho hoe mahafinaritra hony aho hoe raha zao pasteur dia tsisy ohatr'izany mihitsy. Dia niakatra dia hoe aho mantsy azy be dia be ho apo directeur ny olona miantso aho mba hivavaka ho azy. Lasa raha mandeha any. Ataoko ahoana ho any amin'ny olona amin'ny enina fa ameo fandarana ne aho fa hoentiko ambavaka eto amin'ity radionao ty re olona miantso telefony reo fa tonga dia sitrano tsisy an'izany le tea. Dia nkisikisina tena vitane eo dia directeur ataoviny lahy nge zany dia jereko hay jereny be directeur. Ok ary inona ny andravana inona le fiadina entina miady vonono. Alleloia. Benjamina anazy baiko tonga zany lady amin'izao fotoana zao a alady mahafinaritra dia eno iritsika dia toroteny aho dia hivavaka ho anao rehefa avy eo ka atsoy amin'ity telefôny ity ny antom-bavaka ao fa za miaino anao dia direct eto amin'ny radio ny vavaka dia direct eto ny sitrany telefôny directeur dia la vely tiany tapy a lazao kely leo kaikinao no nandeha le izy le teknisianina le mpanao an'le DJ reny zany misokatra ny masony sady manao hoe dia za manao hoe atao foana naneno ny telefônina. Allô Rana da Benjamina marary aho zao mandeha direct ohatran'izany. Inona marary anao tompoko? Tsy tadidiko le izy teo fa ianao moa le miteny hoe atsoy raha marary fa eo ary tsaketsika eo aiza anao eto vavaka ho anao dia ratatatatatatamino tapa atsoy avy eo. Allô sitrana tompoko sitrana olona olo amen mason'le teknisianina madamo olona sokatra ohatr'izay hoe fa inona dia ty le ty fa sitrana le olona tonga ny latsinainy natsoana ozy izy le directeur fa inona ny ady clé an'lany zany le ty valiny mitady fahamarinana voninahitry Jesosy le asa androany vavaka ho anao a dia ho sitrana koa ianao sitrana ny taninao
tafio avokoa ny fidin'Andriamanitra rehetra angatao sy angatanareo fa raha amin'ny finoana dia hovalian'Andriamanitra. Alleluia. Zany tao anatin'ny 30 taona natao ny afetsena mety tonga ny 24 alina top de top. Ianao pasteur tsy maintsy manao 24 le zavatra contre amin'ny finoko zany hoe za zany dia akapopety dia ho lehilaitaky le satria tsy maintsy atao ino izy ny directeur arabo ary marido le mandeha dia nitady a misaina Jesosy vadika ny loko mivadika ny loko mivadika ny 24 amin'ny 3 arivo kitsa latsaka le hoe tadiava famarinana. Ina le famarinana? Andeha ho ahy tady olona be voka dia alaiko eo mpiterahana dia enregistreko dia iny ny entiko any amin'ny 24 alina hoe enoy fa mety fito aveniny zao ny eny Marisy Josefa. Dia le izy maneneny dia le sazofama amitena yao ohatran'le mandray fanamasina yao ny dictaphone amin'izany efa mahazo tsara mihitsy. Dia ozy le diko sazofama ory madama misy pasteur io dia nitodika le madama rahalahy Benjamina mpiaino aho amin'ny radio RLI eto ambavaka pasteur nentina ambavaka lasa ndray nina mosy tao enregistrement dia za tery amin'ny anaran'i Jesosy le sazofama aminay amin'ny anaran'i Jesosy posa teraka le zazakely tonga dia asiko lay tsy maintsy natao ny ady clé ahafahana mampita ny fitiavana mitondra famonjena avy amin'ny Jesosy. Nalefa le izy 24 alina direct any amin'ny radio. Ino tsara reto ry rahalahy mpivady nareo vehivavy faingafaingana sery ohatra zao no nahazo ny Marisy Josefa raha tamin'ny 24 alina izy niteraka dia enoy ty dia endre telefôna rehefa avy eo be dia tena nijaly mihitsy ny tompo tena 20/20 notiko tany amin'ny directeur. Raha te andresy ianao amin'ilay ady dia ny finoana ny fahamarinana tenin'Andriamanitra tafio avokoa ny fedin'Andriamanitra rehetra. Tiako mampafantatra fa tsy olona vendrana ny mpanompon'Andriamanitra. Asory ao an-tsainao zany le hoe madinika nga inona ho aiza moa tongava aminao zay teneninao fa amin'izao finoanao zao manarahany le ady a tafio fedin'Andriamanitra fa ho sokafan'ny tompony lanitra dia sitrany anao. Voalohany zany rehefa miady amin'le problème ianao dia tokony fantatrao ny fiadiana rehetra omen'Andriamanitra anao. Amen avy. Za zao mpifady anina rahalahy ny zatra saika sabata taloha dia zoma sy sabata nefa raha voafehako le izy dia navita 7 andro zay za hitanareo tao Tomasy izy iny ta Matavy 10 andro fady anina 10 andro amin'ireny efa masaka le lalana lay tamin'ny sabata teo tany Majanga 3 andro amin'ireny lamina tsara mihitsy andramo ange efa masaka io lalana io fa mpandresy anao amin'ny ady io ny fahafantaranao ny fahafantaranao ny fiadiana anananao no ahafahanao mandroso ahafahanao madio am-po rehefa mivavaka ary ahafahanao mandrava ny janatspika rehefa ny devoly ahafahanao manilika ny zanatspika mitondra osina
ny zanatsipika mitondra fahaverezakevitra manana 25 millions dia tsy mahita nina atao dia ampindramin'olo tia mifafana. Manana 50 millions dia tsy borony loha 50 millions atao 50 millions alléluia 50 millions ampindrama raha manam-bola ianao ohatrany dia davinao 49 500 ay tena mahay miditra mihitsy ianao tia le ka tia fafana 500 vidianana sirosy limonady. Ity izany nampianatra an'ity resaka ity hoe aza mifampindram-bola ianareo fa sarotra ny mamerina fa ny olona mindrana tsy manana amerenana iny 570 isanjato iny mpindrana iny tsy manana amerenana. Jereo nge ny firenena manitra mindram-bola any ny banque mondiale raha misy mamerina tsisy mamerina mazava sy mazava ka ianao ve banque mondiale zao kely ekeny banque mondiale angaty ny tena masosotra am'le mamerina le vola le hoe 30 millions volanao dia 25 nampindramina dia amin'ny sabata manaraka manao costara vaovao le raha misy dia manao akanjo vaovao le vadiny ary ny ankizy manao tenisy kely daholo dia ianao sy ny vadinao ny noana fady aminy dia ozy ianao raha tsy zanga mitafotrany io ny adalanao no mianao azy ko la zao kely le kaikinao aza dia mbabo tian'Andriamanitra ho mpandresy ny FOI amity manafa anay tahaka nanafanay an Jesosy. Ny fahafantaranao ny fiadinana nanao no afahanao mandroso amin'izay eritreretinao ahitana fahombiazana. Fa raha zany mitsambiky mikipy tsy zay moa izy toy izany le fiadina aizitsika teo azafady fandimy faharoambe folo miady tsara ny finoana azoa ny fiainana mandrakizay ho amin'izany no iantsonanao sy ny nanaovananao ilay fanekena tsara ao anatin'ilay ady fiainana mandrakizay ny vokatra omen'Andriamanitra. Dikan'izany raha miady an'ilay ady manana an'ilay fiadina ianao amin'ilay ady tsara ny finoana ao ambadika izay sady efa manana no confirmen'Andriamanitra ilay fiainana mandrakizay. Io zany ohatrany hoe tsarain'Andriamanitra amin'ny voalohany vonjena amin'ny finoana ny olona raha mihinana zao dia mety sitrany dia amarin'ny tompo hoe zay fotsiny fa avy eo na mety hemitra anao sy Andriamanitra iny fa ity zany mety hoe amarinina amin'ilay finoana le manapahalalana le olona hoe ohatra zao ny anamoaka an'ity devoly ity dia amarin'ny tompo le izy dia ozy ny tompo hoe azony mafy ny fiainana mandrakizay. Rehefa manaiky anareo ny devoly dia soratanay izany anaranareo lazao kely eo kaikinao devoly firy zay nanaiky anao raha nga rehefa namoaka azy ianao dia reo tsara le ady le fiadina mahatonga an'Andriamanitra anoratra ny anaranao amin'ny bokon'ny fiainana mihitsy. Hitany zandry kely misy zavatra nalasa ny saiko fiko taona se 20 za mahazo fangataham-bavaka be dia be marary ny kiboka eto am-bavaka ohatra zany dia zao hoe ary retoloreto ngamba tsy mivavaka mihitsy dia za mivavaka ho an'ilay izy za mivavaka ho an'ilay izy sady mahavonjy ny tenako aho no mahavonjy n'ilay hafa aiza zany ny anarako normal zany raha Benjamina raha tahin'Andriamanitra sy mivavaka ho anareo foana normal raha tahin'Andriamanitra zany satria maminany ho anareo foana mivadiko normal zany zay raha tahin'Andriamanitra satria angatao vavaka foana zay fa mitombo foana fitahina angataka aminao iza re nareo mba afaka hiara-iasa amiko mba ameko anareo ny telefon'le olona amena avoaka amin'ny radio ny telefoninareo hoe reto misy olona hivavaka fa lazaiko anao misy hoe fa enimbolana anao mivavaka mahazo an'le 4 temps be le KML sady mitoroteny ianao mivavaka ho amin'ny namanao tian'Andriamanitra mihitsy amen ve avy eo gaga le olona nentina mbavaka hoe bloqué ny asako
dia gaga izy aveo le olona mivavaka ho azy mandeha moto nahazo moto dia tokony samy mahazo zany na le mivavaka na lay vavahana. Tsy misy fandresena amin'ny afinoana amin'ny fiainam-panahy kristianina raha tsy voatafy tsara, petraka tsara amin'ny finoana. Androany asa te afantatra anareo hoe zay telo zavatra efatra nylazaiko zay hoe efa mba manokatra kely mifonao. Voarainao ve le zavatra resako teo hoe reto ny entinao miady dia ho mpandresy ianao, mba azonao ve le zavatra omena teo? Afaka mandrosa sa hiverina amin'ny voalohany? Tsy azo zany le izy. Inona avy moa le tokony fiadiana teo? Avy azy amin'ny finoana? Avy azy ny toroteny? Dia toriana finoana zany nareo zao dia tokony hanana inona? Inona ny ao ambadika izay? Fiainana? Dia inona koa miaraka amin'le finoana avy eo le zavatra amen'ny le vokatra le izy? Fitiavana, fahamarinana, mazava sa tsy mazava? Indiny faharoa ambin'ny folo hoe miady ny ady tsara amin'ny finoana azony mafy ny fiainana marak'izay. Fa ho amin'izany no antsoina anao koa sy nanaovana ilay fanekena tsara teo masony teo anatrehan'Andriamanitra izay mamelona ny zavatra rehetra. Ao anatin'ity bagara be ty nge misy fiainana mandrakizay eo, misy Jesosy, misy Andriamanitra. Normal raha miditra amin'ny fitahiana, normal. Raha ohatra ianao ka mivavaka ka tsy mahafantatra an'ireo, androany zao tokony mahafantatra daholo, dia tokony andeha hitafy tsara an'ireo satria mahafinaritra an'Andriamanitra mahita anao mitafy an'io. Tezitra ve ny Andriamanitra rehefa nahita ny Daniela i Davida hiady amin'ny Goliata? Tezitra ve Jehovah nahita ny Davida manao sorta ary mitondra pilitra hiady amin'ny Goliata? Tiany sa tsy tiany? Taizany efa ran'le rahalahy kely manao sorta mitondra pilitra voaroka sa izy? Mpanjaka. Dia izy anao ambadika amin'ny mpanjaka? Andriamanitra. Miditra ty sa tsy miditra? Ohatray, lazao kely leo akaikinao raha misy olona irina dia iny. Mazava sa tsy mazava? Eto zany raha ohatra ka te hiala amin'ilay ozana na le fandrika dia mila mahita an'io. Izay mahatonga tsara ihany zany hoe atsoinareo foana zay dia mamitra tanana le amama dia sitrana le olona dia ny kontin'le amama nakany ny soratana any an-danitra. Lasy rahalahy Benjamina mitoroteny amin'izay nilazaiko teo dia misy kontiko, misy crédit be dehibe mijanona any an-danitra noho n'le asa ataoko, noho n'le vavaka ataonao dia sarge foana ny crédit anao any an-danitra hamaliana Andriamanitra anao. Amen ve? Mba hitafianao ny fiainana mandrakizay tsy ireo fiadiana rehetra. Alleloia. Any amin'ny tenenaka azy dia miova amin'ny fanavozana. Ina misy teo? Say. Misy ny adversaire potentsika voalohany dia devoly. Anatin'ny hoe miady ny ady tsara ny finoana. Za tena resy lahatra raha mijery plafond. Fa ny mpino rehetra dia tokony ary efa manana fa tsy miasa fotsiny, tokony miasa amin'ny délivrance. Io ny asa voalohany entin'ny finoana. Anitsaka maingo kasy menareo fa tsy ampanina anareo fedina rehetra izay amelezina, tsy ambinina. Mandehana anareo sitrano marary, roany devoly. Dia reny zany tokony hita mpino. Tsy hoe mitafy finoana fotsiny izy fa sady manaraka azy lay ino misy tao? Famantarana. Rapin'ny FOI mbola tsy mandraoka devoly tana velona anglikana. Indrindra fa raha hoe efa telo taona stazera foana ve. Tenao le maramila le vaovao reny le manao pataloha fohy. Efa reny telo volana ihany sa efa bolana amin'ny pataloha fohy dia kiran'ilona ka le izy namana le toto amin'ny 5 maraina. Azonao lohany zareo ohatra ny anaty olo tsy tamisy tandrany toto. Fa rehefa aveo izy soloan'le kiraro labasy dia menanano
dia farana izy torahana salia. Nareo zao tokony torahany devoly salia oka fa manaja anareo zay ihany zay ihany. Alleluia. Lazareo akaikinao toraka salia ho alosifera mahery ny ao anatinao dikan'izany. Alleluia. Lazao kely leo akaikiny na denao io azy antsirany devoly io. Alleluia. Na hainao n'olona mamy mpampianatra mamy tamin'ny maly nitantarany formation nataoko tamin'ny zareo izy lokoloko ny ety ao anatin'ny tomobile misy demoniaka zay nitantarainy vehivavy izy moa nanangana izy iny manidiny zany raha miazakazaka vetivety eo miala ao ambany lakaly vetivety ery tanin'andro ry mamy manenjika azy mifady anina 3 andro. Tonga teo amin'ny antsana le vehivavy misy devoly miazakazaka avy any le mpanao délivrance tonga dia nitsambikina tany izy mahery ny ao anatiny no izy tonga ny mpanao délivrance aiza le iro ena bavy tsisy samy tsambikina ako lazao kely leko iza koa ny adaly tsambikina fa aty ambany aty ambony ry zareo mitena voka zao to zao le anankiray manao balasoara am'le roan zareo torahako am'ty araina mosoara misy ny rano jesosy ty ravinareo rano petaka amin'ny tarehan'le olona. Allô rahalahy Benjamina mody am'izay nareo fa mody ho azy io oko zay nody ry zareo aiza le olona koa izy anao hoe avelao eo izy fa hody ho azy. Ao anaty fiambenana maraina niny misy mandondona izy zao zay izy le demoniaka teo sitsana izy le fatorahana le mahay ho azy Jesosy mahay ho azy aminao Jesosy tafio ny fiadin'Andriamanitra rehetra azony mafy ny fiainana mandrakizay fa ho tahina ny fanahinao voalohany dia manaraka ny asan'ny tananao ny zanakao ny tanimbolinao ny tomobilinao amen ve biby fiomponao tian'Andriamanitra ny pino hiasa ame voninahitra ny tompo. Teo tsara eo amin'ny andininy fa ao amin'le toroteniny lazaintsika teo vakitsiana kely ny eo amin'ny andininy fa Efesianina toko fahenina andininy fa 1:20. Aloha ajantsika ny fa voalaza fa eo amin'ilay hoe ahatonga anao lasa mpandresy. Ny olona anankiray pastera fa fantatry pastera zany fa miresaka raha teo mpandresy eto sy ny famonjena mandrakizay dia batisa aloha satria no lasa manam-pinoana dia izay mino sy atao batisa no vonjena. Raha atao batisa ny olona anankiray dia mino manana finoana ny Jesosy izy resy lahatra izy ny amin'ny fitiavan'i Kristy sy ny famelan-keloka dia raha vao mandray ny Jesosy izy dia omena hery tonga zanak'Andriamanitra. Raha miaiky ny fahotanao rehetra ianao mahafoy ny lalandray dia azo atao batisa ihany. Misy mpino zao mety vaovao efa betsaka ny hitako tsy mety afaka aretina betsaka mpino vaovao rahalahy manana areti-po manana aretina vehivavy be dehibe ny tonga mitady ny rahalahy Benjamina tamin'izany zao moa tsy dia mandray tsony fa meko marary vo vehivavy betsaka ny marary fo no ny tsy fampin'ity sy ny tsy fampin'ny relation samy hafa sy ny tebiteby ny tsy mahita vola tsy mahita asa betsaka ny tonga nisy tamin'ireny natao batisa saingy tsy ninao Jesosy izy fa everiny fa le batisa iny anokatra ny lalana ahitany asa kanjo tsy zay le izy fa ny ahitany fanjakan'Andriamanitra miemotra izy satria tsy napoziny hoe ny fahorian'ny olona azo ny devoly eto dia rehefa tonga ho amintsika ka le midelivre azy ireny mba mijery evange misy mifabetsaka ty soko ty vadika maka ty
mivoraka ohatran'izany ny mason'le olona. Vehivavy le izy dia feondelany mivoaka eo. Vonaoko te. Varahontsana amin'ny maramila. Pastera, jereo. Ina de lavinao. Miala tao fa antsanao fa Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy, verina normal le izy. Dia mivoaka ny feon'le vehivavy. Misy olona manandrama mahita ny voninahitran'Andriamanitra. Misy an'ireny marary ireny dia i mpampianatra mamy io zany droitiny Apôtre Benjamina tamin'izay. Dia ampatoriana ambony W ilay marary, mampalahelo zany. Tandremo. Misy raha latera, tandremo. Marary ilay vehivavy, sady tena aretina, misy devoly. Ametraha tanany kibony satria misy zavatra mandehandeha eo dia mibotsina ho azy. Voavariana amin'iny ianao dia aty indray. Fampijery ohatran'izay Jesu mamy. Ahoana io? Dia tezitra izay. Iny le hoe dia tonga dia amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo sabata. Atsangana amin'izay rehefa avy eo. Roahana devoly dia ohatran'ny ampandizina ny tromba reny. Tezitra mihitsy rahalahy mamy rakozy petraty tena taranazy mamoaka devoly sy mametra tanana amin'ny marary. Fahatelo, ampiana vaovao ho tahian'Andriamanitra. Ny eo amin'ny ny ady tsara amin'ny finoana, amarinina amin'ny asa sy amin'ny finoana. Be dia be ny mpino mahantra. Manina hoe? Mahantra. Indraindray izy io lovana, dadabe ny dadabe fa mahantra dia mifindra ilay saina. Zay moa efa mahantra raha teoko, efa ny dadabe anay. Normal aminay zany raha ohatra ka mahantra zay. No, tsy normal ianao raha mahantra. Fa lova avy any amin'ny razana. Fa raha mivavaka ianao, normal ianao raha sitrana. Normal ianao raha afaka. Normal ianao raha ny fiadiana tsara indrindra ihany koa dia ny azoam-bola. Za mahita fa ny mpino ohatran'ny vendrabendrana zany. Raha vao resaka aty dia ohatran'ny taraikiraiky izany daholo. Ohatran'ny tsy dia za zanaka mpivarotra sady mpivarotra dia mahay mivarotra, fa rehefa mijery amin'ny fiasan'ny mpino aho dia ohatrany hoe ary tena maivana be zany ihany zareo zany. Ary raha misy mpandany vola, todinga ilay orinanao eo. Pino raha andany vola, mangataka izy latsinainy, mangataka izy alakamisy, zoma izy mitsapatsapa farany ho anaovany sabata. Lazao kely leo akaikinao tsy dia tsara loatra mihindrana. Ny zavatra hitako betsaka ny mpino. Mpanan-karena ihany no mena vola rehefa te tobaka amin'ny vola, fa za manome mahantra ianao. Mazava ve sa tsy mazava? Kiza ny mpanan-karena mena dia aza mijery aty ihany koa. Iza ny mpanan-karena tiako lazaiko ny eto? Jesosy manana zavatra rehetra izy. Atsoy aho izy dia ho valiko anao. Ka raha mpanan-karena fitanao indray mandeha sava, fitanao fahatelo, bonjour le dega. Pary lanitra sy ny tanina hoe noho ny zanaka ny nanaovana an'ilay izy, iny ny fitanao. Alao mamitaka polisy, alao mamitaka any, faza mamitaka, alao mamita tena. Toy izay mamitaka an'Andriamanitra. Avery koa
raha pindram-bola dia any amin'le sura fa miverina banky ny lanitra sura sady ozy ny tompo sady averina l'izy no asiana tombony. Amen ve? Sady averina no asiana iny tombony satria mpanan-karena le asosianao. Tamin'izany teneny zany hoe aza mampindram-bola dia izy no tena tsisy fitiavany paster tsisy fitiavana. Inona ny mampirahalahy? Ampindramao dia ho hitanao kely mampirahalanao an'iny. Ho hitanao tsara ny tsy maharahavavinao an'iny. Tsisy idiranao amin'iny mihitsy na iny olona iny amin'ity resaka ity fa ny fiarahana mandoalika sy ny alola sy ny dokisany itovizana fa ny amin'ny posy samy manany azy. Ary mangataka apôstôly rehefa avy eo mba ho resy lahatra tsara nareo amin'ilay fampindramana an' Jesosy dia mba ho tahina daholo. Amen ve? Io sisa tsy vitany tsy vitako fa ny tsy maharesy lahatra tsara ampino. Io maharesy lahatra ny fiangonan-dehibe volan'ny lalaovina. Manetana le paster ary ty atao lavanty ao am-piangonana zay masabe an'ity tahin'Andriamanitra. 15 millions vidin'ity misy mahasahy vidy 45 satria ozy paster ho ambininy ianao raha mividy an'ity 45. Manao lavanty ny fiangonana rideau-ny ihany lafo be satria rideau masina. Tsy mahazo an'io nao 5,5 millions ny sapany atao mosoara 1,5 millions. Raha manao mosoara amin'io nao 1,5 millions tsisy reoka ntsony mivoaka ao. Dia tamana ve le olona any amin'ilay fiangonana nisy anao taloha sa tsy tamana? Tamana satria inona ny resanao? Dia samy mpanan-karena izy mifampindranao. Dia aty amintsika aloha tia mifampindramana metratana dia fa ity no ny fahafantarako ny toe-tsain'ny olona amin'ny firenena andalam-pandrosoana. Ny toe-tsainy dia zao rap-padango mody fanana rehefa avy eo. Marina zany sa tsy marina? Marina. Raha mifaneneny nalakely ka mifanena amin'ny trottoir salama zao dia mody mepita le anankiray tonga dia lasa rita tonga dia tsy hita tsotra. Nefa batisa samy hafa batisa ireo samy mitovy. Mpamonjy samy hafa sa mpamonjy anankiray, sabata anankiroa samy hafa sa sabata anankiray, fa le mokondoa tsao matoky any Jehova omea voninahitra izy dia ho mpandresy ianao. Mpandresy ianao. Ny fahaizana mitantana koa mila amboarina. Raha te ho mpandresy amin'ny ady tsara ny finoana, rehefa manana finoana dia manana saina mitantana. Mafantatra tsara ny zavatra zaka ny volanao eo amin'ny lafin'ny fiangonana, eo amin'ny lafin'ny fianarana, eo amin'ny lafin'ny fiainana isan'andro, eo amin'ny lafin'ny tompotrano. Tsy maintsy voatantana tsara iny mba tsy arahana trosa foana dia mipetraka tsara eo amin'ny toerana ahafahanao manao an'izany. Raha manao dimy ianao dia mampisambotra an'Andriamanitra, dia le izy ampisamborinao iny mahay manatsara ny lalanao. Sa mahafantatr'olona bon sens zany olo zany. Isaky mandeha dia ina moa ty filaza mora vola, mora ina mora tongavana, fa dia reraky ny voasoloky. Tsy ho po be nahazo 45 goaika ny goaika ato no atsony fa nahazo 45 millions izy. Vetivety ny goaika dia 10 andro aoriana miantso izy eto ambavaka fa voafitaka fa izy namitaka anao ny rahalahantsika ihany. Ato misy lasa dala rehefa mahazo 100 millions. 100 millions zany tsy quatrielle ny azony zany. Dia mahazo an'le 100 millions dia mibotsina be dia nefa 100 millions mora aloha iny. Atsona daholo zao baibai lovoatra zao ihinana an'le 100 millions.
rehefa 75 mbola miantso anankiray indray efa 50 sisa vao mieritreritra ary efa 40 vao mipetraka ny projet ny 60 efa lasa misy estiava manam-bola ngera sy tonga daholo ny goaika rehetra ato tena misy association na goaika misy ato za malala tazao kely kaiky mitovitovy aminao ngamba zany association goaika voatovo reny goaika reny mihinana fe nofo potika rehefa lany le vola vao hoe ifady ihanyna fady eo ihany dia avy eo ny hoe tao amin'ny Benjamina mivavaka dia tena misy ny enao ny lany goaikako Benjamina efa mana 30 taona ny diplômako ao amin'Andriamanitra 30 taona fitahiana pino ataontsika tandremo mipino kristiana tandremo fa betsaka 95% pisloky rehefa manana vola ianao ka manana 100 millions anao ka te hisy anao associé dia tsotra mivalina eto ty le espèce raha manana 50 millions anao ka anao associé amin'le manana 100 millions dia tsy maintsy hoe eto ty aloha le 50 millions atao capital miainga fa tsy vava sy taimbava rehefa avy eo ringiny tandremo fa misy experato lazay kely leo kaiky misy experato efa nisy trarako tamin'izay tany amin'ny olona dia tianikaky io mantsy alaina ny any amin'ny banque dia misy knapisa kely zay izy dia vetivety eto ty eto ty dia nitondra 25 millions avy any iassuré azahoana n'ilay 100 millions tsy ameko anao tsony ty 25 millions ty mandra-ahatongava ny réclamation any aminao fa rehefa misy réclamation any aminao dia dikan'izany tsy anao ty mifady ihany le rahalahy mba amotsirako azy vao mainy diko ay le izy fitaka azo ravana amin'ilay ady tsara ve zany azo sa tsy azo ianao no manao ady tsara ny finoana ozy ny baiboly misy olona manana nefa tsy manana ary misy olona tsy manana nefa manana inona dikan'izany le misy manontany mba manana 25 venao dray tsy manana satria ny ao am-poste tsy azo sy lazaina amin'ny olona zay tonga ka mindrana aminao tsy manana dia lanseny ianao hoe ianao pauvre indrindra nefa misy milaza ve hoe iny ve pauvre manana iny fa mody maninona fotsiny izy mba tsy hampindrana anao izy dia milaza hoe fiadiana tsara sa tsy fiadiana sa ratsy izy matoa izy tsy manome dia miahany vady aman-janany miady ny ady tsara ny finoana ve izy sa tsy miady izy zay ny problème hitako fitantanana n'le fitahiana tsy mivoaka zay sineny dia vita amin'ny mariazy tsisy vola-tsony mafy ato mafy zay natonga na expert ana fifadikanana sady ilaina amin'ny ara-panaly izy mba mahavoatahiry zay rehefa tsy mihinkany vadinao zao vehivavy hitondra rano fady anina 14 jours na de favori azy le mieritreritra hoe dia hoana le zaza amin'izao ko satria tsisy le izy dia mifandimby zay mifady anina mitady ny entana amin'izany tsy tony fa nareo ny entana raha be ny entana ao am-piangonana miditsy ty tsy miditsy azafady ny entana amin'ny fiangonana tsy W fa nareo hoe Alléluia. Tsy azonareo tsara le izy ok voaka amin'ny radio le hoe tantaran'ny fiangonana paster Benjamina nanao ny fototra fampianarana zany io tafapetraka Jesosy mpisorona be dia napetraka rahalahy pasteur Benjamina nanao ny rindrina vita iny dia apôstôly nanao ny tafo dia ny batisa ny fanamasina sy ny fanomezam-pahasoavana dia ny mpino no
finition. Le loko any ivelany pino. Inona ny finition? Pino. Le nareo mandehandeha eo am-piangonanao, ino ny amantaran'ny olona ny tena fiangonana? Hafa indray zany reo mivavaka ao. Ino ny finition? Ka raha mijery anareo zao zany dia mety mandalo le olona eto hoe ary tsara kosa feno le izy. Dikan'izany tsara ny finition sa ratsy? Zao no lazaiko hoe prête à livrer. Zany hoe azo livrena le commande n'Andriamanitra. Mazava sa tsy mazava? Raha miantso amin'izay izy hoe ho avy haka an'le izy dia hoe aho hoe tongava fefa oke miasa. Azo dia tonga izy zany mijery. Aiza ny tafo? Inona moa le tafo? Inona le tafo? Batisana inona? Antany iny, aiza ny tafo? Ty tsara kokoa mipetraka tsara ny tafo. Ty voaka tafo daholo reny. Amen ve? Jereny ny fototra laina nangato. Tsara sabata, tsara pasika sabata. Ino koa izy pentecoste. Mafy zany sa tsy mafy? Jereny ny rindrina. Famelan-keloka anatin'ny ray andro any. Jesosy mpisorona. Tonga ny expert mijery. Aiza ny fanomezam-pahasoavana? Faminan'inona? Moka devoly, manasitrana, doksa, sy. Dia akoatran'izay, atsona le ankizy lahy kely ny pastera mpampianatra. Le ankizy lahy kely e rahalahy eo anany no sely amin'ny fanoriana amin'ny fialalana izany. Reo tompoko ny réserve. Ny remplaçant. Indreo? Lazao kely leo kaikinao efa be dia be ny remplaçant. Dikan'izany efa le titulaire zany efa maninona? Efa nivahany godasy le titulaire dia le bois kely ny remplaçant. Misy ve ato? Ao hoe jereko tsangana ny tanany le rahalahy kely. Le inona moa nanagana zala reny? Aiza le anona? Aiza moa fa bien teo. Misy ve ao? Remplaçant midikodinao zalahy. Ao tsara. Tonga zany ny tompo dia aseho hatramin'ny remplaçant raha miteny amiko izy raha marary tampoka ny paster rity izy misolo azy dia zao io ny remplaçant. Atao ve le izy tonga dia mitoroteny le rahalahy kely. Zany lazaika aminao e raha ny FOI efa mitafy ny fiadiana rehetra, efa miazona mafy ny fiainana mandrakizay ary efa prêt ny livraison. Ny fangalana miakatra zany Jesosy tonga dia miakatra amin'ny fiangonana. Efa mitafy ny tsy fahalovana intsony ianao amin'izay. Androany minoany Jesosy dia tafio ny finoana. Dia tonga ny ositra rahalahy Benjamina. Tonga ny fahaizana miteny mandresy lahatra. Ahiny mipetraka voalohany dia le heriny le fametra tanana. Miala le izay tsy namboleny tanan'Andriamanitra. Dia mipetraka ny sitrak'Andriamanitra. Dia satria sitrak'Andriamanitra mametraka n'le fanahy mitondra fiainam-baovao dia ataovy ny sitrak'Andriamanitra amin'ity resaka ity dia vita. Manana ozy ny programman'Andriamanitra hoe manana ambiampy afaka mampindrana ny valeuran'ny olona miady ny alitsara finoana. Za tsy teny hoe marina fa fahavalo ny aretina fa sitrany ny ampandinana iny. Za resy lahatra fa ny devoly fahavalo fa tsy makasika anareo. Mahireza mivavaka. Amen. C'est tao sangisangy. Ny lehilahy sy ny vehivavy mpivady mila mahay mitantana. Izay naneny teniko azy amin'ny fampindrana kanefa ny nampindrana tiany fafana. Tiany fafana. Fa raha misy ampindraminao tevy manaova crédit vidiana tomobile na vidiana trano. Fa le rahalahy ampindraminao vola io mbola afaka miasa tsara io. Mbola afaka mahavita 30 taona miasa tsara io.
mbola manao occasion tsara izy raha tsy menao izy mbola misy occasion hafa ahitany vola fa azalay mikirizanao sy le valim-bavaka aza tipy any amin'izay tsy nivavaka ho an'le izy. Ok, mianarana mivady vadiko nge taolana tonga teto hoe tratran'le fifadiana taolana niara-panany tsara tray izy nandehanako tany amin'ny rainy rainy aiza ny rainy ito dio izao Benjamina petraka ahoana ny anao zay mety amiko any zanako io fa ahoana tonga aty zay tonga de vita satria fatany fa pastera le mangataka disy fanome venao sa nety le izy aona mitsangana aloha anao raha ratsy de atao za ihany miteny miteka va miteka raha ratsy le fanomezana le zany de ataovany zao fa raha tsara de ataovany zao aona nety ve sa tsara sa ahoana ataovany ambonimbony fa tsy hitondrina raha tiny rehetra tokony anaraka tsara ny hoe miady iny ady tsara finoana ary ny ozina ny ravana voalohany androany io ozina io miaraka mivavaka ianao de mametra tanana de misy zavatra miongotra ao anatinao zay tsy namboleny tanana ndray de miongotra de raha mitatana ianao hatrany amin'ny asa-pivelomana rehetra misy fiantraikany any amin'ny ara-panahy misy fiantraikany ny ozin-drazana le nenimamy zao le nitantarainy teo hoe misy rano tsonika tsy mety mijanona mihitsy atao anatin'ny ranjony io manaraka mihitsy mipataloha de rehefa mandeha mivoaka de asina sase zay vao asina bandy tratrany rala Benjamina le pisavsany de mandeha tonga de sitrana de pitsy marana sitrakizeny androany raha vao mametra tanana andao ataoko hoe tsetsina ny fivoaham-bola tsy fantatry petraka ny tana misokatra ny fitongavany vola amin'ny asy hitondra tompony anao ny asanao ny karamanao io hitondra tompony io io fatrano azonao io na de ataontsika hoe 1 million isam-bolana no fatrano hitondra tompony io 1 million 5 de 2 million io apetraka ao ambony latabatra io afaka folo andro miovy io tsara kokony ao amanompo ay ianao amin'ny sainao rehetra amin'ny fonao rehetra amin'ny fananao rehetra de angatao sy angatanao fa omeny raiko anao zany hoy Jesosy hoy izy hoe hoy Jesosy alleluia mbola resy lavitra na Benjamina pasteur Benjamina apôstôly Benjamina fa tokony mpanakarena daholo ny olona raha ny teny fitasana amin'ny dimy matokihany Jesosy de atovy tanteraka alleluia zay nge taloha no alleluia mamoaka de vola eo ambany lakady fa de ana 3 jours misy demony ato misy de vola délivrena miantsona any amin'ny radio miala avy ao ambany AKFM ny le ambany lakaly 3e jour ianao na 2e jour tsy maintsy makany amin'ny radio miakatra de miakatra ao amin'ny FJKM Andravoangy ambony tonga eo de efa reraka satria manao petit pas kely miazakazaka tonga ery amin'ny église-ny katolika tonga ao amin'ny vavadin-dra marisona général tsy manatso tonga any studio tena kosta tsy maintsy tafita amin'ny famahinana de mitsangana andray de lasa hitany tompo zany de nitanterahany aty amiko hoe tsy very maina ny fikelezanao aina averiko nalefa ny tatiny masony de niteny izy hoe tsy very maina ny fikelezanao aina fantako izy fa zakanao io de ny mena de nietiko de tafitako any aminao le izy zao
Azatsatsona. Raha hitanareo fa nahazo vokatra izay mivady, azatsatsona. Na ny fombanay aza. Fa ohatran'izao foana ny fombanay. Jereny rahalahy tsara ny fanafihan'ny devoly anay tao Ambomamory. Pararehetra rahalahy mahita an'izany. Matoritory eo zay amboniny tsista mbola tsy nanam-bola vidianana miaty lahy. Dia misy lalitra miditra. 2, 5. Avy eo ny tafitrano io rakotra lalitra. Zay mivady manao ntizy. Lasesta. Dia hozy ahako hoe jereo hoe. Inona ny hitanao? Lalitra. Na mifanidiny le izy ary hafahafa be. Dia hozy aho mantsy azy. Devoly reo. Inona hoe? Devoly. Say amin'io tsy mihinana atoandro satria tsisy ty. Maraina natao misimisy dia ny hariva vita ny lasopy légume. Matoritory eo zao dia devoly reo. Lalitra zany ary mpivarotr'ondry Andravango mbola nalakely mbola vitsy. Dia nitsangana, dao tsika hitsangana hoa dia roatsika zao. Ianao mandroaka raha raha roa telo amin'arana zay roana. Dia miparitaka le izy dia roana dia nikambana dia nanao hoe dia lasa. Feno hery zay mivady natao hatrany devoly dia lasa. Vao mivoaka zay misy sobakaka manao zao miandry anay amin'ny varavarana. Dia zaho mantsy mivady io koa izy roana sobakaka miala sobakaka devoly miala. Dia manao torona ohatran'izao le sobakaka dia arahanay tsahana. Vao miala ny tongotra arahana avy voaka lasa ty voaka. Vao vita zay nisy piskidy tonga tao aminay. Ianao zany paster zany na tonga an'le piskidy tonga tao nisy oram-baratra nalefany dia tao amin'ny trano fivavahana tsy lena. Dia tonga izy dia niditra ny resadresaka taminy tsy fantany fa iny ny fahadisoana be indrindra nataony tsy nety tsony ny zavatra nataony dia niala izy. Tao amin'io tanàna io nefa misy ny piskidy mahery indrindra raha mipetatsanga ny resahana. Niala izy satria nampitahory n'le anjely miaraka amiko dia tsy tafaverina tsony. Miady amin'iny zay miadina. Ina moa loha hevitsika zao? Miadina inona? Tsy hainako tsara miady amin'inona moa e? Miady amoana amin'ny miady tsara ny finoana mpandresiny FOI. Mijinja n'izany ianareo zao. Mahay za mijinja fa zay naleanay andiany fa amen ve? Sady mandeha mivavaka, mandeha ny fifankatiavam-pivady, mandeha ny saina. Alleluia. Mahantra zay tamin'izany fa za tsy mety manaiky. Za tena tsy mety manaiky an'izany fantrano zany, tsy manaiky an'izany aho hoe tsisy vola miditra. No! Vola miditra. Natao hiditra ny vola. Amen ve? Natamy tsy misy aza dia tsy maintsy misy Jesosy eo. Dia sokafan'ny tompo dia hitan'ny tompo fa matoky amin'ilay fitanàna, fitantanana. Nareo any ny filazako azy teo finition. Lazao kely le kaikinao raha ianao finition tonga dia ao tsara. Bonne présentation. Androany ary tsika hivavaka. Inona ny tokony ataonao hoe fatarinao le finoana sy le herin'le finoana dia fatarinao fahavalo dia mametra tanana avy eo tout va bien. Mandeha tsara eo. Ao venareo satsia mpianatra tsy mihoatra ny mpampianatra fa mitovy amin'ny mpampianatra ny mpianatra. Afaka heritaona angina ny vavany Ambomamory 4 daholo no mivavaka amintsika 4. Iova ny finition. Ovana ny finition.
maka 19 tsika satria ny olona mitsara ivelany fa izy tsy manana fahefana amin'ilay mitsara anatiny. Inona koa moa mitsara ny amin'izay mivavaka adiny roa eo tonga dia osy hoe raha hivavaka dia ao. Dia soloina ilay finition. Rehefa mividy vestinareo aza mividy an'ilay ngeda be intsony. Misy rahalahy 36 42 le vesta dia manao an'izao. Apôstôly Benjamina betsakely. Dia maninona le finition raha ohatra n'izao ny hitany olona. Averin'ino hoe voaka avy any an-dranomasina angamba ty olona ty. Hovana tsara le izy. Ny vehivavy no tena finition. Ao tsara, manimanitra tsara ny volo. Asiana anakely ty amitahana io, anina hoe? Amitaka tsika, anina hoe? Dia manaraka le olona. Hay ve manao lokomena zareo? Ie. Rehefa tafiditra ao izy tsy maintsy mitoroteny tsara rehefa mijereny aminao dia hoe amen. Dia mandray an'ilay toroteny izy rehefa mirava ianao efa lasa efa efakadiny alohan'ny firavana efa lasa ianao. Tonga indray ianao misabata iny le sourire. Taiza izy ireo atamin'ina tena mandroso e. Tena kely salama zao izy aloha rehefa vavaka be dia izy endry be le olona. Hoay dia mandohalika fony endry io zao a. Dia noho ilay finition hitany aminao dia resy lahatra izy. Zao zao ny olona mahita ny lapa tsara ny finition sakatsy. Tonga ao ny olona vahiny sitrana ho azy. Ka raha ovana kely zany ny finition. Tsy manao an'ilay costaran'ilay olona 100 kilao nefa 60 kilao ianao manao an'ilay izy. La zao kely leo kaikinao tena tsy milamina zany a. Efa nisy bisikileta natao pneu natao mobile ve? Misy olona amintsika manao pointure 39 fa 42 le izy. Kidata slow. Tonga dia fantatra hoe andeha hanao fanatitra izy. Tataklaso. Anao iny izy. Anao fanatitra indray mandeha tataklaso tsany verina fa nanininy mitsoka le izy koa tataklaso. Da zao kely leo kainao 42 ny pointure, 42 ny kiraro, double pomme veste, mifekipo, midy aty dia ty aéré. Misy aération le patalohan'ilay olona fa midy tsara ty dia ty manao plissese. Androany aho miadiny ady tsara ny fisehoana, miadiny ady tsara ny amin'ny zoana, miadiny ady tsara ny amin'ny ositra. Fa efa nomenanareo hatramin'ny fiainana mandrakizay. Ataovy tsara ny finition, vava tsara, manahafa nahitaka nanafahana ny apôstôly sy ny apôstôly amin'i Jesosy Kristy dia toy izao ny fiangonana. Amen. Apôstôly zao mirehareha amin'ny fiangonana mihitsy. Vao misy olona miasa toy izao hoe jerevo angao amin'ny Facebook e, jerevo amin'ny Facebook. Aza miteniteny anay intsony fa amin'ny Facebook tsika miresaka. Zay mijery Facebook tonga dia hoe ok Benjamina. Mais pour ça Anloganao tena andritry ny fotoana magomako zay a. Asa misy roa taona angamana. Dia nangataka retirety aho. Afaka mangataka zao hoe 30 ans de service. Afaka mangataka tsara, manana droit
hijanona hiasa. Amafisiko etona fa mbola hiady ny ary tsara ny finoana indray aho. Okay. Tsy fantatry ny vadiny, tsy fantatry ny vadiko ny ao an-tsaiko fa nametraka amin'ny anankiroa hoe amantsy ny tompo. Ataoko koa le sabatandroany. Raha plein io dia mitohy ako. Raha tsy plein io vestera ako. Satria fantako ny fahasahirana ny ondron'Andriamanitra izay andratra fantatro fa napetraka ihany le dila hoe feno io toy ny contrat, tsy feno io vacances amin'izay aho, feno le izy toy ny contrat. Volana azy azo fatao aho mba ho maro be finition tonga ato e, mba ho tongany amina fanomezam-pahasoavana e, iravaka fahona masina sy fahagagana ianareo, mba ho feno ny fitehirizanao mandehana tahaka an'izay nandehananay, na dia tsisy ary na dia sarotra aza dia nandeha ihany, fa rehefa hitan'Andriamanitra efa tena mikiry ianao dia misokatra io. Ka ho anay ekenareo ve ny contrat vaovao? Ok. Angatahantsika ny hevitry neny, mijanona sa mitohy ny contrat. Olona roa moa zao miaraka, na dia roa ary zay dia ray. Chérie, misy faminaniana ve milaza hoe mijanona? Tohitsika sa mijanona? Ataony biso indray zay. Tafapetraka mihitsy araka izy marina mafy fa tsy naposiko. Indray zavatra